Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 19 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa malalavitra ny morontsiraka. Anonja-be na airy ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hisy orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonja-be na airy ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimo na andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona ny alina na ny vao maraina, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny alina na ny vao maraina, ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.